toy izao ndraiky avana ny teny zaraina tsy omenantsika anio iaino ny fifoazam-panahy tapavahenina kristy no sakafo fihinanao ahaky ny ao amin'ny filazantsara ny jaona toko fahenina andifadiam-biapolo amin'ny anaran'i jesosy hoe fanofiko ny tena fihinana ary ny rako no tena fisotro homariky ny firaisanao aminy ahaky ny ao amin'ny filazantsara ny jaona toko fahenina andifahenina amin'ny dimampolo amin'ny anaran'i jesosy hoe izay mihinana ny nofiko sy misotro ny rako no mitoetra ao amiko ary izao kosa ao aminy sy firaisanao latabatra ao amin'ny fanjakany avetrany ary ny ao amin'ny filazantsara ny Lioka toko faharoa amby roapolo andifatelopolo amin'ny anaran'i jesosy hoe mba hihinana sy hisotro eo amin'ny latabatra amin'ny fanjakako ianareo sady hipetraka ambony seza fiandrianana hitsara ny firenen'i Israely 12 mitondra aina sy fanadiovana ho anao izany mazotomany bavaka isika kristy o ianao no mofinaina ho voavela koa ny elokay satria misotro ny ranao izahay misaotra anao mameana hery vao isaky misakafo amen mandram-peona tompoko